totosa somatsara ny faraika ambin'ny folo sy hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo volana novambra lasa teo ny atrikasa izay fanavozana ny drafitrasa iantriana ny ameana ny rivodoza sy ny tondradrano tato amin'ny faritra ny Menabe na ny antsoina hoe plan de contingence régionale Menabe izay naharitra 3 andro izay natao tao amin'ny espace mentalisy Morondava. Tanjona tamin'izany dia fanamafisana ireo fahaiza-manao na ny traikefa hoety miatrika amin'ny fiomanana sy ny mpandaminana amin'ny fiatriana ny loza sy ny tandinin-doza mba hanafoanana na ampiena ihany koa ny famonjena aina sy ny fahasahiranana noho ny fiatraikany ara-toekarena sy ara-tsosialy ato amin'ny faritra Menabe. Nanamarika izany atrikasa izany ny fandraisana anjaran'ireo lehiben'ny distrika 4 ato anatin'ny faritra Menabe niaraka tamin'ny prefet-ny Morondava, délégué-ny fitaleovam-paritry ny ponina sy ny serasera ato amin'ny faritra ny Menabe. Nanatrika izany ihany koa ireo fitaleovam-paritra eo amin'ny commune ambonivohitry Morondava dia ny avy eo amin'ny ivon'ny fitaleovam-paritry ny rano sy ny fitaleovam-paritry ny fahasalamam-bahoaka ny sampanjara misahana ny fizaram-baovao momba ny toetrandro sy ny asa vaventy. Nanatrika izany ihany koa moa ireo anivon'ny hery-fiarovana sy filaminana Menabe. Nafanana natatosa izany atrikasa izany moa dia ny fiaraha-miasa avy amin'ny Croix Rouge malagasy. Ny totona fotsy na andro namasaka izany atrikasa izany kosa ny fahatongavan'ireo teknisianina ny BNGRC Foibe sy ny birao-paritry ny BNGRC eto amin'ny faritra ny Menabe. Marihana fa ity amin'ny faritra Menabe ny isan'ny mampiavaka azy dia antsoina hoe bassin versant somary ohatran'ny hoe ivatoerana koa raha oharina amin'ireo faritra hafa. Fa indraindray na tsy misy orana, tsy misy cyclone aty amin'ny faritra Menabe fa any amin'ireo toerana ambony toa ny faritra Moromania ohatra, ny faritra Vakinakaratra, Bongolava dia n'olona toetany aty amin'ny faritra Menabe dia aty zany no miafara le rano. Izay indrindra no mazava lehibe zao atrikasa zao ahafahana indray manao le antsoina hoe mise à jour ny plan de contingence ho an'ny faritra Menabe. Fa fanatsarana ny fomba fiasa indrindrandrindra ny tena toto-tsaina zany. Ary anatin'le teny filamatry ny BNGRC hoe izay tsara fiomanana tsy tapohan-doza dia fiomanana azo atao zao satria raha ny vinavina moa dia hisy rivo-doza ihany koa ary morontsiraka ny aty amin'ny faritra Menabe amin'ny ankapobeny. Misy an'ireo renirano ihany koa izay manodidina azy ho an'ny Mahajilo, ho an'ny Mianivazo, Kabatomena, ho an'ny Mavo, eo ny Tsiribiana, ho an'ny Belosozobiana fa ho an'ny faritra ho an'ny distrikany Manja didantsika fa manakaiky ihany koa amin'ny sisiny ranomasina iny an-dranomasina dia saika voadona foana zany ny faritra Menabe. Azo atrikasa dia ahafahana iomanana indrindra amin'izay.